Nosy Sakaty, inona ny olana? Izay indray zany no adiadintsika anio. Tonga soa atao amin'ny fandarana Jeanne Forest Santé aty Canada indray ianao. Alohany anadiadintsika ny momba ny olana ao amin'ny Nosy Sakaty zany dia mahafaly ahy ny manolotra ny mombamomba anio nosy mahafinaritra ary tena mahateoty io zany a. Nosy Sakaty dia île sacrée ozy izy ny fitenenan'ny frantsay azy na hoe ny île aux orchidées na ny île au parfum. Ary toerana izay mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa izany nosy be izany satria dia matetika manao vakansy any zay ary matetika mandeha manao excursion amin'io Nosy Sakaty io. Misy activité maro zany no atao amin'io nosy io dia misy ny baignade ny plongée sous-marine, ny pêche sportive ary misy ihany koa ireo hazandrano maro loko, maro samihafa, ny tortue de mer, ny algue. Mahafinaritra dia mahafinaritra izany toerana Sakaty izany ary misy ny culture maro samihafa. Zany hoe misy ny majorité ny foko ao zany dia ny sakalava saingy hoe misy ny olona tonga zany toy ny arabo ny Afrique noire, ny italien, ny français, ny espagnol, chinois, indien. Zany rehetrarehetra izany sy ny foko rehetra ao Madagasikara zany dia hita ao amin'io nosy be io. Nefa zany misy ny tena hoe tompotany izay hoe de génération en génération zany izy efa tao amin'io Nosy Sakaty io. Manana potentiel touristique goavana be io nosy io ary misy ny tourisme avy any amin'ny izao tontolo izao mihitsy zany no tonga mamonjy an'io nosy be io. Ka raha eto Madagasikara zany dia azo lazaina fa tena isan'ny hoe io zany no tena manana ny potentiel touristique ambony indrindra raha ohatra ka hoe Madagasikara zany no lazaina. Betsaka zany ny zavaboary ao misy forêt vierge zany hoe tsy ahitana n'izany doro-tanety zany aloha io Nosy Sakaty io ary misy planty maro dia maro toy ny fleur orchidée izany, ny ilangilangy izay afaka angalana an'ireny huile essentielle ireny ny ilangilangy moa zany dia ny base ny parfum rehetrarehetra amboarina eran'izao tontolo izao zany dia avy amin'ny langilangy zany ny tena baziny dia ao ihany koa ny baobab. Tany lonaka tena mahavokatra satria dia misy ihany koa ny vanille sy ny girofle izay hoe atao exportation aty ivelany izany. Misy ihany koa ny biby toy ny lémurien, ny caméléon ary ny vorona maro samihafa, couleur maro samihafa sy ny aspect ny vorona izany dia hita ao amin'io nosy io. Ny tena mampiavaka azy zany dia izay ilay hoe tena zavaboary mahafinaritra dia mahafinaritra zany ary zavaboary izay hoe tsy hita firy zany eran'izao tontolo izao no misy ao amin'io Nosy Sakaty io. Ny aspect mampiavaka azy koa zany dia ilay hoe fitazomany ny culturany izany hoe ilay olona tena tompon-tany de génération en génération zany izy mipetraka teo dia mbola mitazona ny culturany
kanefa misy ihany koa le culture avy any ivelany zany dia misy mélange na culture maro na eo amin'ny resaka hoe nahandro izany ny ara culinaire eo amin'ny resaka zavakanto eo amin'ny resaka hoe aspect culturel amin'ny resaka asa tanana dia misy karazana mélange na culture izany izay hoe tsy misy resaka fifandonana zany amin'ireo culture ireo fa de tena mandeha tsara zany en harmonie daholo ilay culture mifangaro ka isany ihany koa zany mampiavaka ny nosy be izay resaka culture izay ary ao amin'io anosy Sakaty io zany dia mbola misy an'ireo karazana fady izay hoe tazomin'ny olona hoe tena zanatany ao zany de misy hoe fady amin'ny fotoana ohatran'izao tsy tokony miasa misy zavatra maro zany ny hoe tsy maintsy tandremana zany amin'io tanàna io de nosy be moa zany dia tanànan'ny business ary ny commerce ary ny culture mahay mandray olona ny olona ao ary tia fety izay zany isany koa karakteristikan'ny nosy be satria de ao anosy be zany no andraisana an'ireny hoe festival donia ireny sy ny somaroro amin'izao fotoana izao inona zany ny olana mipetraka amin'io nosy Sakaty io ankehitriny dia ny hoe misy compagnie atao hoe Green Madeleine zany izay milaza fa efa nanao signature na contrat nandritra ny 40 ans zany bailana 40 ans anorenana hôtely zany site touristique eo amin'io nosy Sakaty io kanefa ny zanatany eo zany ilay olona izay hoe de génération en génération zany izy no nipetraka teo tsy manaiky zany an'io contrat io ary ilay tompon'ny compagnie zany efa nandefa karazana fampandrenesana ny amin'ny hoe tokony miala teo zany ny population ao amin'io nosy Sakaty io satria tsy manana ny titre ny hoe anazy zany ny tany ao eo zany no ipetrahan'ny olana rehetra amin'izao fotoana izao satria misy pression zany izay hoe zandary mandraona ny olona zany ny amin'ny hoe tokony ialan'ny olona ao nefa ny zanatany zany tsy manaiky satria efa génération en génération izy zany no teo misy olana maromaro zany manodidina an'io karazan-javatra io satria io nosy io zany raha ny fahafantarako azy dia efa patrimoine culturel izany hoe rehefa patrimoine culturel izay zany dia tsy azo amidy fa ajanona amin'izay hoe patrimoine culturel zay ka mifamaofao zavatra maro zany no mifamaofao ao ambadik'io olana io satria efa tsy fantatra tsony zany ny hoe olana ara-politika ve no misy sa olana ara-ekonomika sa olana ara-poko sa olana avy any amin'ny vahiny ty ambabon'ny tanin'ny malagasy efa tsy fantatra tsony zany aiza no tena ipetrahan'ny olana fa ny zavatra misy aloha amin'izao fotoana izao de ny hoe
fandroana an'ilay olona tompotany eo, tsy misy fepetra, tsy misy zavatra nifampiresahana, fa tonga de hoe miala ianareo zany satria tsy manana titre ny tany. Izay no tena olana gravy amin'izao fotoana izao zany ao Madagasikara. Izay hoe confrontation eo amin'ny lalàna sy ny hoe fomba maha-malagasy. Satria isika malagasy dia mbola sarotra aloha amin'izao fotoana izao ny hanalana an'izay hoe tanindrazana. Raha ohatra tsika hoe amresaka tsika samy malagasy zany de fa mifankalala nge hoe ary tanindrazandrianina, ary tanindrazandrianina. Zavatra efa mipetraka zany amintsika malagasy. Ary de génération en génération zany ny olona izay hoe nifandimby teo zany efa eo ny fasany, efa eo ny tanindrazany. Zavatra efa mipetraka zany zay karazan-javatra zay amin'ny maha-malagasy. Eo amin'ny resaka lalàna nefa zany de hoe rehefa tsy nisy titre zany de manana droit zany ny fanjakana aka ny olona teo amin'io na de tanindrazany aza io kanefa tsy nasiany titre de manana droit zany araky ny lalàna hoy ny fanjakana anala azy teo. Manana droit ny fanjakana ivarotra an'ilay tany izay tsy nisy titre. Ny akabeazan'ny tanindrazan'ny malagasy nefa zany dia tsy misy titre. Maro de maro ny antony mahatonga an'izany zavatra izany satria ny fiarahamonina malagasy zany izy tsy de tena hoe s'est basé amin'izay hoe resaka titre zay, fa resaka fifampitokisana amin'ny mpiray tanàna sy ny mpiarabelona zany no misy hoe rehefa tanindrazan-drakota eto zany dia tsy tokony ho kasikasian-drabe. Zay zany no efa ny fifampitondrana foana zany tamin'ny fiarahamonitsika malagasy. Tapotapoka teo nefa zany dia hoe navoaka ny lalàna izay milaza fa hoe tsy manana titre. Misy antony be de be ny malagasy matoa tsy mametraka an'io resaka titre io satria amin'izao fotoana izao de fa lafo be koa zany aloha izany hoe manao titre zany. Resaka arabola zany idiran'izay misy ihany koa ny hoe tsy miditra amin'ny resaka titre zany ny mpianakavy satria rehefa nitombo zany lay génération de misy olona maro zany no lasa tompon'ilay tany de nefa io génération maro de maro io zany angatahana dossier détaillé be zay tena sarotra de sarotra amin'izao fotoana izao satria misy efa miparitaka eran'izao tontolo izao ny taranaka teoriana zany de sarotra be ny mamboatra n'ilay dossier satria misy efa hoe any amin'ny razambe taloha tany zany ny dadabe tany no nividy an'ilay tany ohatra ny occupé an'ilay tany de le génération manaraka zany sarotra zany ny amorina an'izay karazan'olona rehetra izay anika lasa manahirana zany amin'izao fotoana izao ny fanaovana ny titre. Zay zavatra izay nefa zany sy tokony hoe de ho araraotin'ny mpahay lalàna ny anararaotra n'izay situation izay. Tsy tokony ho araraotin'ny mpitondra fanjakana zany ny hoe tsy fanaovana an'izay titre zay satria dia ny opportunité zany amin'izao fotoana izao ho an'ny olona izay hoe manambola izy zany ka te hividy tany
ilay olona ao mpitondra fanjakana koa zany vola be miditra ho anazy koa ireo tany tsy misy titre reo, de voan'ny fakapanahy zany ireo karazan'olona rehetra ireo zany ny andeha hividy ny tany tsy misy titre. Manahirana de manahirana izany ny mieritreritra ny zavatra toy izay, satria ny olona zany maro ny tsy niomana tamin'izay karazana ataontsika hoe zany hoe fanafiana mihitsy angambany zany no azoko ilazana azy. Efa sahirana koa ny olona, de raha vao misy ny vola mirentirety zany izay misirikula dia efa misaute amin'ny occasion daholy ny olona izay hoe tafiditra ao anatin'izay hoe vola kirakiraina izay, ka aiza zany no asitsika ny olana, iza zany no accusena amin'izao zavatra rehetra izao. Mila mazava zany ny hoe inona no zavatra tiany tompon-tany atao sy ny hoe olona izay hoe ray fiaviana zany ao amin'io tany io, satria problema maro amin'izao fotoana izao zany eraky Madagasikara zany io karazana hoe fakana tanin'olona io, hoe olona misy mipetraka eo de trongisina teo le olona zany satria nareo tsy manana titre de trongisina teo amin'ny lafin'ny maha olombelona zany izay zavatra rehetra izay dia misy lesoka be de be mihitsy, satria amin'ny maha olombelona zany de tsy azo atao ny mandroaka olona fotsiny efa mataonany maro izy no ny occupé an'io tany io, efa eo ny tranony, efa eo ny fasan-drazany amin'ny maha olombelona zany zay zavatra zay de zavatra mamoetra de mamoetra, indrindrandrindra zany amintsika malagasy tsy misy afa-tsy ny fifampiresahana ihany no afaka hamaha ny olana amin'ny resaka ohatran'izany, satria ny resaka fihavanana zany efa ataontsika hoe zany hoe efa maty izay zany no azoko lazaina amin'izao fotoana izao, efa tsy misy tsony zany ny fifampitsimbinana amin'ny samy maha olombelona. Ahoana tokoa moa hoe olona izay hoe eritreretiny hoe ao zany ny tanindrazany, ary tena ao tokoa ny tanindrazany, de hoe rehefa tsy misy zany ny titre izay napetrany tao de trongisinao mata tao fotsiny zany izy, miteraka lonilony betsaka mantsy zany zavatra izany zany amin'ny samy mpiray tanindrazana, satria lasa ohatrany hivadika adi-poko la izy rehefa tena ataonao ny kaonty, ary rehefa tsy misy ny fifampiresahana dia mety hivadika amina resaka korotana io zavatra io zany manerana ny Madagasikara, satria tsy mbola androany mihitsy no andeha hamoanantsika malagasy tapitapoka teo zany ny hoe resaka tanindrazana, hoe ny resaka foko io moa zany dia tsy de tena misy te hiresaka azy io loatra zany ny resaka hoe foko zany lazaina fa manavakavaka raha vao miresaka an'io zany lazaina fa mpanakorotana, asa de mipetraka loatra anatin'ny ataontsika hoe lasite nga zany fahakanosana isika malagasy, fa mirosoa amin'ny zavatra misy, inona ny zava-misy amin'ny fiarahamonina, inona ny olana izay mipetraka
ary inona zany a ny vahaolana izay hoe hoentin'ny malagasy tsy vaky volo zany raha ohatra ka tena misy zany ny hoe fihavanana sy ny fifankatiavana misy amin'ny foko rehetra ao Madagasikara dia tokony ho sahy hiatrika sy hijery hoe inona marina ny tena problema zany mba hahafahana miroso any amin'ny vahaolana satria na ny an-daniny na ny ankilany dia samy milaza manana ny raison daholo na ny olona izay roana tao amin'ny toerana misy azy na ny olona izay te hametraka entreprise ao samy milaza manana ny marina ary samy milaza fa te hampandroso an'i Madagasikara samy milaza fa te hanana ny filaminana aiza zany a no tokony hoe andefasana ny famahana ny olana rehetrarehetra mipetraka amin'izany zavatra rehetrarehetra izany. Mbola tsy afaka tsika ny amin'izay hoe fananana ny tanindrazana izay ka misy zany a ilay hoe karazan'olona zany hoe efa moderne zao efa tsisy an'izany resaka hoe tanindrazana zany tsony efa tsisy an'izany hoe ny tanindrazanao ty rehefa tsy nisoratanao rehefa tsisy titra de efa tsy anao tsony iny zay efa mitombo saina zany a ny malagasy ankehitriny ka mila fandiniana lalina ary haingana situation d'urgence io satria raha vao tsy atao zany a ny hoe résolution am-pitoniana resaka samy olo-dehibe atao amin'io zavatra io ahoana moa ny hoe misy olona zany de hoe soronao teo fotsiny sisy condition zany mba omenao azy hoe afindreto ianareo zany de omena trano ianareo ohatra na hoe omena vola ho tambin'izany zavatra rehetrarehetra izany a nefa droan'le olona ihany koa nefa ny mandaha na de misy an'izay hoe resaka hoe tambiny omena azy izay satria efa niraikim-po teo izy tamin'ny tanindrazany ary izay description rehetra nataoko teo zay a ny hakantony zany hoe nosy sakatia izany ka rariny dia rariny raha ohatra ka miraiki-po ao ny tompon'ilay tany mirariny dia rariny raha ohatra ka ny fony sy ny fanahiny rehetra dia efa raiky tapisaka ao zany ka ny amo zany a de ny hoe tsisy afa-sy ny fikaonan-dohan'ny manam-pahaizana ao amin'io tany io inona no atao izay no tena zava-dehibe satria ninona problema misy amin'ny fiainana dia ianao tena concerné aloha no tsy maintsy mikaon-doha ny olona rehetra manodidina izy mety afaka miconseiller anao manohana anao amin'ny zavatra izay ataonao fa ianao tena tompony zany mise sentira hoe tompony no tsy maintsy mikaon-doha bebe kokoa zany ny amin'ny hoe ahoana ny anaovantsika an'ity zavatra ity ny olana nefa zany dia efa maro ny olona mpiavy amin'ny toerany nosy be io zany efa maro zany ny olona koa izay hoe mieritreritra fa atsika rehetra ity nosy be ity ka tsy tena manana sentiment d'appartenance zany ilay olona izay hoe mpiavy zany zay moa tsy zany tsy hatsarantsika velatsi zany zavatra zany fa tsy mampaninina azy ny mamaritra ny tany sarobidy ao aminy satria tsy tena anazy lay toerana izany tsy tena
andrian'ny fony zany ilay toerana. Eo matsy ny tena hoe problema zany amin'izao fotoana izao, ka izay tena olona mahatsapa tena zany fa tena hoe tompony no tokony ikaondoha zany amin'ny hoe inona no ataotsika izany hitazomantsika ny tanitsika, satria efa problematika be manerana ny nosy zany amin'izao fotoana izao, ny hoe ny olona izay amin'ny toerana iray zany efa misy foko maromaro zany no mipetraka ela be tao de génération en génération, de efa tsy manana intsony, tsy misy zany tsy manana sentiment d'appartenance amin'ilay izy, dia ireny karazan'olona ireny no manana foana zany tendance amin'ny hoe hivarotra an'ilay toerana, satria tsy tena andrian'ny fony ilay izy. Any zany ny tena hoe fipetrak'ilay tantara, ka na i Madagasikara ray manontolo koa ke efa mizara roa, efa mizara maromaro zany amin'izao fotoana zao ny fananana ny Madagasikara. Misy ny tena hoe manana ny sentiment d'appartenance amin'ny maha-malagasy azy, misy ny mangozozo zay sentiment d'appartenance izay, sy tena mipetraka ao ampiny hoe resaka fitiava-tanindrazana zany misy zarazarainy politika koa ny fomba fijery zany ny fomba fananana ny tanindrazana, ka ny hevitro zany de ny hoe izay tena mieritreritra fa tena tompony zany no mila mikaodoha amin'ny hoe inona marina ny zavatra tena tadiavinao raha ohatra ka ny taninao zany no tena arovanao dia tokony irona amin'izay fiarovana ny tany zay, fa satria amin'izao mantsy efa mizarazara be na de olona ataotsika hoe originaire eo amin'ny toerana anankiray raha zao de misy ny te hivarotra, misy ny mifikitra amin'ny tanindrazany, zay mantsy ny mahasarotra an'io zavatra io zany amin'izao fotoana izao, satria efa jamban'ny vola daholy ny akabeazan'ny malagasy amin'izao fotoana zao noho ilay fahasahiranana. Maro ihany koa zany ny hoe mieritreritra ny hiaina aty ivelany zany izy fa tsy mieritreritra tsony ny hoe zany hoe mahatanindrazany any Madagasikara izany, kanefa dia izay no mahatonga ny toedra ratsy mandeha Madagasikara, satria maro zany ilay olona misavoamboana ny fananany an'izany Madagasikara izany, misavoamboana ny identiteny, misavoamboana ny fomba fijeriny ny raharaham-pirenena, sy tena misimplika izy zany hoe tena tompo tanindrazana nge izy zany, manana didy amin'ny tanindrazana na de tsy mpanao politika ary, mbola mila travaillena betsaka zany izay karazany zavatra rehetra izay amintsika malagasy, ny sentiment d'appartenance, ny estime de soi sy ny confiance en soi, ny fitokisantena sy ny hoe fitiavanao ny tenanao, satria zany zavatra rehetra izany dia misy fiatefany any amin'ny tanindrazana ary misy fiatefany na ara-politika na ara-toekarena, satria rehefa tsy misy tompony ara zany de manao zay tiany atao daholo ange zany ny rehetrarehetra zany rehefa zavatra tsy misy tompony. Ary raha ohatra ka tokantrano iray misy manafika, dans la plupart des cas tsy maintsy ny olona ao an-trano ihany no manaiky amin'ilay fanafiana, vo zay vo tena hoe mahomby tanteraka ny fanafiana. Soit ny gardien no nanao tsikobakoba tamin'ilay mpangalatra, satria matetika dia misy précision tsara ny zavatra alain'ilay mpangalatra ao amin'ny trano, dans la plupart des cas zay mampieritreritra, tena mampieritreritra, satria manana caractère lâcheté be koa zany misy lâcheté be dia be koa amintsika malagasy, izany hoe
tsy tena fantatrao zany a na ny olona manodidina anao hoe inona marina ny tena sentimony aminao zany zavatra rehetrarehetra izany zany zavatra mila travaiena daholo amintsika malagasy satria na iodika vy na iodika vanana sika dia malagasy daholy. Misy antony ireny karana ireny no mbola mivezivezy ao Madagasikara ao de génération en génération izy tao. Rehefa tonga aty nge izy tia Canada de miteny fa malagasy misy dikany zay, misy attachement ao. Ny sinoa reny rehefa tonga aty de milaza izy fa malagasy. Ka azo lazaina zany hoe tokony hanana n'izay sentiment d'appartenance izay daholy rehefa mitoro-tena ho malagasy satria raha ny zavatra haino amin'izao fotoana izao de efa azon'ny vahiny daholy zany ny tany rehetrarehetra, ny akabeazany, ny tany intéressant rehetra, misy ny nosy Komba eo akaiky nosy Sakatia io misy ny îles Éparses izay abodoin'ny frantsay ataony hoe azy, misy ny île efa voavarotra anoany satria sisy tompony, sisy mitsangana ho tompony de manao zay tiany atao zany ny vahiny sy ny mpanambola rehetrarehetra. Ka ny hiafarahantsika aloha dia anjary Indien d'Amérique ho vonoina tsikelikely ny tena tompo-tany. Izy aloha tsy taloha zany ny Indien d'Amérique tena nambanana basy nisy nitofirina nisy maty de natao tany amin'ny réserve zany ry zareo rehefa aveo de nomena bien-être social izy zany hoe fanampiana, nomena trano de vonoina tsikelikely izy zany tsy miasa fa de omena vola isam-bolana zany ho tambin'izay de ao izy zany misotro toaka, mifokarogony, zay no asan'izy rehetra ao de mandeha ny viole, mandeha ny violence amin'ny endriny maro samihafa, ny fifamonoana ohatr'izay zany de maty tsikelikely ao zany ilay olo. Ny azy ara zany mbola mba misy an'izay hoe indemnité omena azy isam-bolana izay fa ity anie zany tena hoe tsy misy proposition ninona fa de miala ianareo zany de midemerde. Ento koa ampieritreretana tsika izany zavatra rehetrarehetra izany. Tsy misy afa-sy ny elita sy ny manam-pahaizana ao amin'ny tany iray no afaka hikaondohany amin'ny hoe aiza marina no izorantsika ity, lalana inona no andehanantsika, rafitra inona no hofiditsika fa ny amo zany dia ilay efa verimberiko eto hoe ny entan-jaray mora zaka rehefa zaraina ny asa na amin'ny endriny inona, zaraina ny fitantanana na amin'ny endriny inona na amin'ny endriny inona dia misy kokoa ny contrôle izay afaka ataon'ny olona amin'ny toerana iray izay misy azy atomboka eo amin'ny fanomezana pouvoir ny lehiben'ny fokotany zany zavatra izany dia ao izy ny contrôle ny zavatra rehetra izay miseho ao amin'io tany io ary mbola miandry ny filoha izay manam-pahendrena isika izany hitarika an'io Madagasikara io. Mbola miandry ny olona ohatraohatran'ny Nelson Mandela reny tsika, miandry ny olona ohatraohatran'ny Moïse reny no nitondra ny tantara, miandry ny olona ohatraohatran'ny Ibrahim Traoré. Hatramin'izao aloha zany dia mbola tsy hita taratra. Hoentiko ampieritreretana ny elita malagasy izany zavatra rehetrarehetra izany satria mbola mangozogozo ny fitondrana ny tanindrazana. Azo atao matesitra ny zavatra izay lazaiko eto fa tsakotsakoy fa mety asoa anao.
mety asoa ny firenena ary Madagasikara ho an'ny malagasy. Tsy hitako aloha zay maharatsy azy hatramin'izao. Raha ohatra ka asianao eritreritra kely ny momban'ny tanindrazantsika. De toy izay no azona tolotra anao an'io. Manaova abonnement amin'ny Jeanne Forêt Santé aty Canada fa hanatsara ny fiainanao. Veloma tompoko.